Miarahabana reo rehetra izay mijery ny TV reo ity. Fantatrareo ve fa any Filipina dia misy sakafo antsoina hoe padpad? Izany ve? Filipina moa dia firenena iray hita any amin'ny faritra atsimo antsinanan'i Azia, ary ny padpad kosa dia fomba rehetin'ny zareo filipianina iantsoana an'ireny sakafo ireny izay avy any amin'ny toeram-pisakafoana fa nalaina tany anaty fanariam-pako, izany hoe mitsindroka izany e. Ahoana tsara izany no izy? Marianety moa izany mazava ho azy fa tsy hoe manerana ny Filipina iray manontolo dia ahitana ity pakipaky ity fa any amin'ny toerana vetsivetsy ihany izay mety mbola ahitana fahantrana lalina sy tsy fahampian-tsakafo. Jerenareo izao reto olona amin'ny horonan-tsary reto an, zareo izao mitady an'ilay sisan'ilay sakafo izay tsy lanin'olona tany aloha tany, izany hoe mety hoe hena, mety hoe trondro, mety hoe legioma. Samy manana ny fomba hitiavany sy fomba hikarakarany azy moa ny olona tsirairay an. Misy ny tia hoe endasina ilay izy an, misy indray olona manao saosy. Ny anito madamety moa izany dia hitanareo amin'izao fa tena nataony saosy tsara be mihitsy. Inona? Izany ve tsy makotakota sy malanilanitsy? O lala e! Hatreto aloha dia mbola tsy tena mazava tsara hoe tamin'ny fomba ahoana, taiza ary tamin'ny fotoana ohatrany ahoana ny tena ny andohan'ity pakipaky ity. Fa araka ny efa voalaza teo ihany dia noho ny antony tsy fahampiana ara-tsakafo izay vokatry ny fahantranana natonga an'izao. Tena hafa kely aloha ilay pakipaky e, fa na dia izany ary mety hanahirana ihany raha olona malemy kibo an. Fa zareo ihany fa raha ohatra ka misy manome pakipaky nareo dia mazoto ve hanandrana?